Baolina kitra eo anivon'ny fiarovam-pirenena ny ekipan'ny OMC no nibatany amboara tamin'ny fananana baolina kitra amboarany Noely izay andraisan'ireo fitantahana andrara eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena izay ifanao isan-taona moa ity lalao ity. Tutusa ny alakamisy maraina teo teny amin'ny kianja kolonely Razafinarivo Samuel Paibe ny famaranan'ny baolina kitra lalaovin'olona hafito izay andraisan'ireo fitantanan-draharaha isatsokajiny eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Fifaninanana izay nampitondraina ny anarana hamboaran'ny Noely tamin'n'ity taona ity, ny ekipan'ny OMSC nanao ofisy militaire des sports et de la culture reto miakanjo mavany sary reto moa no nibata ny amboara tamin'izany rehefa nandesy tamin'ny sarainohoatra ny ekipan'ny SGNA ny sekretaria general. Ao tsara be! Ao verna, verna maka olo e! Ekipan'ny DGPO na ny Direction Générale de la Planification et des Opérations kosa no nibata ny larana fahatelo rehefa nandesi ny ekipan'ny DGOD na ny Direction Générale des Organismes de Défense tamin'ny fandakahana hatirobu. Ny taranja basikety sy ny baolina kitra moa no ny fananana tamin'n'ity andihan'ny 17/2020 ity. Ho an'ny taranja basikety dia ny alatsinainy 18 desambra ho avy izao no anaovana ny famaranana ikatrohan'ny ekipan'ny OMSC sy ny DRH. Nanambara moa ny kolonely Rarosoa Patrick chef spaty ao amin'ity fifaninanana ity fa akoatra ny mahafanatanjahantena sy fitazam-batana ity hetsika ity dia natao ampifaneraserana sy fankafantarana ihany koa ary anamafisana ny firaisankina amin'ireo mpiasa eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena no nanaovana ny amboaran'ny Noely. Iaraha malala ihany koa afa-tsy afaka misaraka ny fanatanjahantena eo sy ny folo alindahy amin'ny ankapobeany.
Ny raha nahita moa zany ny lalao famarana teo amin'ny tournoi ataon'ny ministère ny défense nationale. Ny mahafanatanjahantena azy dia tsy afaka misaraka amin'izay ny miaramila. Natao ihany koa ilay izy a hifankafantarana iarahana amin'ny lalao na ny lehibe na ny hoentina dia niarana anao zay niarahana hita angamba atao amin'ny sekretera jeneraly a niaraka nanao tamin'ny miaramila zay hoentina dia nandeha tao anatin'ny firalahiana ilay izy. Ny tournoi de Noël moa zany a ny foty no vitandroany izay nazahoan'ny direction amin'ny sport militaire azy. Raha nyona tamin'ny secrétaire général ny ato amin'ny ministre. Misy ihany koa ny baskety izay atao amin'ny latsinainy hoavy zao ny famaranana mbola ao anatiny izay tournoi de Noël izay ihany koa. Ny amboaran'ny Noël moa zany no vita fa efa vita teo alohan'izay mandavataona zany dia misy foana ny fifaninanana sy ny tournoi organisena ataony amin'ny ministère. Zay tsy tapaka satria ny mahafitazam-batana azy fifa araka ny teneko toa ifandraisana ihany koa izy amin'ny lehibe sy ny hoentina dia sy ny firalahiana ataony amin'ny ministère.